Ramini, Ramatua, vice-président de l'Assemblée, Voloni, Refaela, Nzelenei, Tamti, Ponti, Refaef, Tavulan, Tapansti, Pai, Zimbanisani, Nitutu, Nafuti, Sinahand, Namasaka, Tamni, Fatantirana, Fanambarneti, Ponti. Paro Manarkaze, Soranemanuk, Nakomwa, Monsieur Franco, Zé Presidente, Antuco TGV e TNUSB, Zé Issa Nandesilata, Namanreta, Tomne Antuco, Kananeki, Nifanatanterana, Tifo de Daftrasati, Ka Isorane Manuka na Kozen, Izu Tamzei, Rezkabe na Tonzei. Se Dune Como André Matou de Tanana, Zé Issa Ni, Nanoe na Tchuzava Tchapotek, Nanapzei Arabula, Nanapzei Tamistovana, Nanmeze Tecniciana Anakuru, Zé Nanapzei, Tamnifanatanterana, Tiasati, Kaisorana manuka na kozani izy. Dissipation ny fokotana hoe ndavaka toko sy ny beftina. De maro zegny ny vahoaka mipetraka amin'ity fokotana ity, indrindra moa fokotana ndavaka toko sy fokotana beftina. De maro koa zegny ny velotegnan'olo agny ambadika agny satria poro zegny amin'ny sisin-dranomasy ity agny, de poro ny botry zo, maro zegny ny velotegnan'olo de mifamezivezy. De ny abatoara koa zegny mbola ofo koa. De agny koa moa amin'ny malagasy atsika amin'ny olombelona atsika koa zegny misy fasina koa agny de utilité publique zegny isany hoe saropady zay izy ity le pont zay namboakatsika ny anyity tapoka izy ity tagnatin'ny fanjava maromaro quatre mois volagny président tonga la cinq mois izy igny de nanapa-kevitry zay hoe fa aloha atsika amin'ny antoko andehanjara amin'ny fagnamboarana ty pont ty satria atsika zegny efa nanoagna ny président de la république Andry Rajoelina tamin'ny fotoagna izy mbola tsy président zegny de managna zo managna didy atsika amin'ny antoko anaogna izy isaka farany amin'ny velon-dranonany indrindra moa fanompoagna reto vahoaka madiniky reto fagnarana tagnatin'ny antoko de niezaka nagnatony ny ray aman-dreny tantanàna de ny ray aman-dreny mpitondra zegny de misy moa efa nagnampy avy atrany de misy mbola nysalasala de navy koa moa tamin'ny fotoagna nandalovan'ny vipahany teto de nandalo teto ny vipahany hoe nahita hoe ti ny zava-misy de nitantaraigna raha jiaby farany moa atsika na avy amin'ny fotoagna eto ny anyity ke tsotra foko raha ambara koa e satria volaniko amin'ny agnarana antoko no nagnamboaragna ty pont ty de rary loatra sy hitsiny izy koa zegny hitondra fisaoragna elo an zay avy amin'ny antoko amin'ny fahavitany ty pont ty voalohany amin'izay moa misaotra ny vice-présidente n'assemblée nationale Jocelyne Maxime sy basibasy ny vice-présidente n'assemblée nationale fokoa izy fa secrétaire national ny antoko TGV io izy no nagnabe tamin'ny fahavitany ty hasa ity izy koa zegny tsy izy somary sasahiragna tsy de nisy moraly loatra zay magnarakaraka zegny mamery ny fisaoragna de koa fagnampiny nataony président fokotany teo igny amin'ny monsieur le maire satria nagnampy koa izy tsy vitavita ny nagnampy fo fa agnisan'ny namanay tsy nandrialigny tsy nandrimatsagna nagnatanteraka ny fagnamboaragna ty pont ty isaoranay koa zegny monsieur le maire vita Gilbert di vita Zarga de fahatelo moa misy ny député zay koa député Léon zegny misy ny mba nagnampy koa satria nisy ny participation nataony taminany ity de eo ma ny ray aman-dreny agnatiny antoko monsieur Daoudo Tsay de eo ma ny mpandraraha namagna monsieur Alidy de karaha zay koa ma ny président fokotany beftina sy ny président fokotany andavako toko président fokotany andavako toko ke zay mba mangataka vipany ny fandalovanao eto fa nangataka eto amin'ny maire efa nangataka eto amin'ny ray aman-dreny maro fa ararotinay koa mahitanao anavy eto mba hitondra hafitra anay tsara ndraiky izy fa mbola misy raha tsy ampy nanao baka tao fa sahirana tamin'ny lalana itô ny fiarahagna nahitantsika ity pont ty izy io dikan'izay natao soroka miara-milanja vity miara-mamindra ity favitany ty pont ty ka dikan'izay magnamafy tsara ny fihavanana tsara ny firaisan-kina engany mba hitohy tsara lavalava ny fiarahantsika zegny ahafahatsika mampandroso ty tanindrazanatsika ty ravoravo zahay tsy aby vahoaka ty nosy be ty mariky ny 2020 na dia ty ho azany coronavirus ty asa voalohany na seho teto anosy be miaraka amindreo zandriko jiaby amy TGV ny toromariky avy amin'ny président de la république sy ny fitondrana dia hoe miezaha manakaiky vahoaka mijery ny olana zay man mahaory ny vahoaka mamangivangy atsika ary mijery mitady vaholagna amy zava-misy mahazo ny vahoaka ka zay indrindra no filamatra nataontsika ka tanteraka ankehitriny ny ty titezana ty noho ny zay atsika rehetrarehetra samby nampiatra zay toromariky zay
ka agnatin'izany nareo agnivo ny antoko TGV agnisany angadina nanana nanana tsirin-kevitra na vita izao izy amin'izao etat misy azy zao anao ramatoa filoha lefitry na teny miaram-pirenena satria tadidinay tsara fa anao nandalo teto igny dia ny tsiry ny hevitra hoe fa ataontsika fantatra izy io fa tsy atara tsotsotra atsika ny any na vita i raha ty noho ny koragna nataony tamintsika noho ny resaka nataony tamintsika tsy ankanavaka na fahatsika nagnatanteraka ity pontiny any ty ny koragna anao teo monsieur le président fokontany fa hoe magnangy tsara ho anao fa bala maso fa mbola mila amboamboarigny i maso ty ke io a dia mankasitrika mikoragnanao teo igny fa ny koragna tsika mikasiky président fokota bureau ny fokotany sy labatoara efa agnatin'ny projet aby raha jiaby zegny ka eto zegny nivolagna za eto amin'ny ma secrétaire national ny antoko TGV dia faliny fô ravoravo satria nagnino atsika olombelogno jiaby koa magnano karaha ty tafiboaky Madagasikara io a tsy miambigny antoko fô fa miambigny tolo tagnana atsika jiaby eto moa de agnanaovako fisaoragna ny fokon'ologno befitina zay nitatitry dia zay nitatitry rano nagnamia rano nisy nagnamia jiro teto niasatsika haligny tamiza teto igny andra haligny atsika mbola teto fô faly be ny fô koa karaha igny ataotsika jiaby tafaboaka atsika tsy andry ny mpitondra fanjakana atsika fa raha marary amintsika igny ataotsika fa kanefa amin'ny lalagna ny volagninao teo monsieur le président na paveo anao na goudron igny eky tsy ao koa za tsy avandy amin'ny goudron igny fa na pave na mba atao remblage ela amboarigny izy ty ehe monsieur le maire vahoaka ny bifitina vahoaka ny andavakotoko ny fidy anao ke agnatin'izegny hikoandoha tsika monsieur le maire monsieur le sénateur monsieur le préfet tsy ataotsika sarotro zay raha zegny za fa ny bisibisiky ta monsieur le maire firmetre mamy za boka eto mandeha jusqu' amin'ny lalaberiny fa ny bisibisiky zay teo ka zay zavatra zegny iaragna amin'ny fokon'olono jiaby ke tsy maintsy ataoko koragna amin'ny filohan'ny repoblika tamiza nandalo tefito farany dia efa nifampiresaka rehefa namangy ny hôpitaly tary ny tegnanay nitomoagny ny mpampiasa tao hoe zay tsy managna ambilansy ity ambilansy ty nazonay tamin'ny mpandraraha nefa ampany tsy ahitagna piesy teny teo za nagnano en direct tamin'ny président hoe andriamatoa filoha mijaly ny vahoaka ny nosy be tsisy ambilansy mijaly ny vahoaka ny nosy be hialagna amin'ny aretiny COVID-19 ty mila fanafody mila matériel ny hôpitaly andriamatoa filoha tsy ampy ny semainy nazonareo ambilansy tsy nazonareo naza ambilansy tsy nazo mankasitraka ny filoha amin'ny fitsinjovany ny malagasy jiaby matetiky zaho misy tsaky lehilahy zay aminareo eto mandefa message amin'ny facebook mandefa hafatra amin'ny facebook dia novaliako izy izy a hoe ho jerentsika akaiky ny tretre mahazo ny vahoaka ny nosy be zegny ho za taminazy satria atsika afaka ndraindraiky c'est facile le hoe magnamia tsigny haretigny ty tsy kiniatsika tsy haitsika sy ty boka antsimo avaritra ndray fantignana tsy haitsika sy ty lelana magnangy nataondreo corona ty ataondreo zay magnangy boka zio fa agny voagna io tsy zahay ya chetoany boka ia izy ty satria ny tsisolo ny eritreritry fa ty 2020 ty atsika hoiditra amin'ny problème ny
economie iets een probleem niet arreti. Ze zullen het niet zien. Misschien gaan we het zien in vloeien. Joh, politiek van de kana voor. Azo weg maar van de kana. Hande hangen rat ze manzaren voor ook een fidis. Ze maar in zien. Ook het zieken bij utuntutie.